Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Voadin'i Neny. Nosoratan'i Rakotoarimalala Tokomaminiaina na Natiorako FT. Hovelominy Nirina ary Liva ary Mampionona, Christophe Rabearimanana ary Tsiaro. Nandray feo sy nanatontosa miharo fy. Andro fahenina. Eh, efa 13 taona lasa sahady izay ny lasa. Toa ohatran'ireny hoe lalam-piainana tsy nodiavina ireny izany rehetrarehetra izany nanoloana ny zava-nisy. Nentin'ny dokotera Elia nanaraka azy aty Anosibe aho fa nafindra vonjimaika hiasa aty izy mandra-pahatongan'izany dokotera lasa any ivelany izany izay tena tompon-toerana aty. Na dia efa nandany roa taona mahery teo aza izahay tany Tanà nitadiavana an'i Anjara dia tsy nahitam-bokany mihitsy. Midadasika loatra koa ny tanàna ka tsy hitako soritra loatra izay toerana tokony hisy an-janako. Raha ady koa moa na dia naleha tany an-tranony aza dia roaka alika sy levilevy teny no nanaovany ahy. Mpamosavy hono ahy e! Tsy vanona sy ny sisa. Tsy azoko hoe taiza ho aiza teo amin'ny fiainako ary no efa nanaovako an'izany famosaviana izany. Tsy navelan'ny dokotera hijanona irery tany aho fa mila maka rivotra hono ka mila miaraka aminy. Fahasalamana hoy izy ifantohana fa rehefa salama ianao dia ampy ny hery entina miatrika ny olana. Humm. Tsapako ho nisy fahamarinana ny teniny ka dia nanapa-kevitra ny hanaraka azy aho. Nomeny hevitra raha hipetrahako aho ary izy no miantoka ny fiainako rehetra taty. Tena tsotra ilay dokotera Elia ka! Mifosa angaha madame Tsiky izany fa nievonevona be foana aho dia tsy naharitra ka naleoko nanatona anao ety amoron-dranomasina ety. Dokotera koa manaitra ka! Tena mifosa anao tokoa aloha za fa tsy afeniko e! Hoe ahoana? Hoe tsotra loatra ianao. Sao mba efa ampy kosa izay nanampianao ahy izay dokotera fa efa tokony mba hiatrika ny fiainanao samirery ianao a! Mahasambatra ny manampy ny hafa izay tsy oram-piana toa anao. Tsy tokony hisaina an'izany akory aza ianao fa tsy sanatria akory hoe manelingelina ahy ny fisianao. Mainka aza zarako mba misy namana aho. Dia tsy haiko intsony izay fomba hisaorana anao dokotera a! Ny fomba hisaorana ahy ve? Tsotra kely. Hoe ahoana dokotera? Aleo esorina ny elanelana mampisaraka antsika sy ianao. Santionany amin'izany ohatra ilay hoe dokotera, ilay hoe madame Tsiky, sy ny ohatraohatr'izany e! Aa ka! Sao dia hanahirana izany? Mba olona manana ny maha izy azy anao ihany ve ianao dia tsy ho hajaiko? Tsy misy olona tsy manana ny maha izy azy izany ry Tsiky fa mainka aza endrika fanajana tsara aza ny manaiky an'izay tian'ny hafa hifandraisana aminy a! Raha tsy izany ve no fisaorana takiako aminao dia ho lavinao? Ianao ihany moa io ko! Itsika ihany hoe! Dokotera koa o! Izay sahady a! Oay tokoa! Elia amin'izay izany? Mbola mila mizatra be fa azafady! Tsy maninona izany fa ho zatra eny foana ianao ka! Fa izay aho vao tena nahita hoe tena mifanentana amin'ny anaranao mihitsy kay ny toetranao a! Tsy azoko. Nahita anao nitsiky teo aho dia tena tsiky tokoa kay ianao. Tsara sady mahasalama ny fahaizana mifaly. Fa misy hetsika kely mbola tiako ataonao fotsiny hanampy betsaka anao. Inona izany? Tsy laharam-pahamehana aloha izany fa aleo amin'ny fotoana mahamety azy e. Fa zao a! Hoe ahoana? Ndao hody any an-trano amin'izay tsika dia handamina ny entana fa hiverina any Tana rahampitso. Tena matotra ve ianao izany e? Fa mety tsy ho matotra ve ny filazako azy? Marina re izany a! Efa tonga omaly le mpitsabo tena hiasa eto dia andeha hamonjy ny poste-ko any amin'izay aho. Oay! Ela ny ela fa hiverina amin'ny tany niaviana ihany. 40 taonany! Ka mankafiza faramparan'ny rivo-dranomasin'i Nosy Be ary e! Mety ho am-polo taona any indray manko vao tafaverina aty raha ho tafaverina aza. Efa afa-po tsara ka! Ndao hody fa mbola maro ny fandaminana atao, indrindra fa ny anao. Mifanampy re tsika dia vita eo e! Ao ary mitsangàna amin'izay teo ara fa mitorevaka be eo ambony fasika eo fotsiny e! Sintomy kely ary azafady e! Eo ary e! Dia fantatsy. Fa taiza moa ndry io izao vao tonga? An? Ô ry mama, andro vao amin'iray anie izao e! Nga moa tsy fantatrao fa nirava tamin'ny 12 sy andro an ka tokony ho tonga amin'ny firy ato an-trano Dia izany? izao vao tonga? An? Sa za indray no antenaina hanokan-kanina atoandro? Zaza ratsy taiza. Zany ve ry mama dia hampisafoaka? Fa zany ve ahafaly e? Fa maninona fotsiny raha mitsotra hoe mandehana ary anjara ry eto ny ahy fa tsy vitako. Dia zay fa tsy mitady fomba hafa hikizitianana eo fotsiny. Ka tsy mahavita koa aho na ho faty misary eo aza e! Tch! Ny aiko ary izany tsy azoko. Ka nareo moa efa tsy salama mbola be kizitina ihany ko. Tsy mba miezaka mandamina eritreritra koa. Ehe ary aza be famaliana eo ty fa andana izay zavatra saiko atao atao. Andraso aloha hisolo akanjo vetivety aho re a! Ataoko izany avy eo. Ehe, dia ilaozy mitavozavoza any indray fa mbola hanasa an'ireo lamba maloto amin'ny koveta ireo rehefa avy eo a! Ny rano mbola tsisy fa rapera raikitra any an-tsena ka tsy afaka maka rano. Ny laoka koa mbola ho vidiana, ny. Ah, mba aoka re izay ry mama fa maharary be lohako mihaino an'ity karazan-draharaha efa ho karazany firy tanisain'i mama ity ka. Ah, ka izay no izy ka. Ny raharaha tsy maintsy vitaina. Lasa zavatra. Zany rangahy raha mba mahazo fitiavan-dreny ohatry ny ankizy rehetra fa dia manoatra noho ireny mpiasa an-trano ireny. Ohatran'ireny tsy naloaky ny kibon-dry mamy ireny ve rangahy? Tsy misy tany iainana ato fa vao mipetraka ny kitapo dia vazavaza sy rabotry no mitsena anà. Ah! Tena tsy misy fiadanana mihitsy ve nama? Ny momba ny raiko moa dia tsy mahazo valiny ankoatry ny hoe efa maty izy dia izay. Tsy hitako endrika, tsy hitako sary akory izany na dia efa 15 taona aza aho ity. Dia efa izao moa izany ny lalam-boasoritra ho fiainan-dry ry Anjarakely a. Ny ankizy hafa mba miondam-piadanana sy tambitamby anilan-dreny fa ny teny ity manoatra indray noho ny renikely no mitaiza. Tena tsy misy hevitra mihitsy ity raha tsy miandry andro mazava ka. Fa ny jiro koa moa ity tapaka ko. Zany raha misy ifankahitana mihitsy Antananarivo iray vohitra. Dia ahoana ny atao izany? Ka inona moa izany fa tsy maintsy matory ato anaty fiara ato aloha tsika miandry ny andro maraina e! Tsy misy azo atao tsinona ko. Ka tsy hampatahotra be ve izany ry Elia a? Aleo mitady trano hatoriana ety akaiky ety ka! Tsika, ka tsy izany ange akia ilay olana fa ity fiara ity ve dia avela ito gaigy fotsiny eto amoron-dalana eto e! Nefa hainao ihany ny resaka tsy fahandriampahalemana ity. Zavatra any anaty tamboho anao aza mbola sokirin-dry zalahy ny piesiko maika fa fiara ajanona tsisy mpatory eto. Zay koa ny olana ko. Fa ohatran'ny misy olona roa mandalo reto izany ry Elia a! Sao mba mahita hevitra? Aiza izany? Reniko. Ss. Izy ary reto toa vehivavy ko inona no vahaolana ho arosonao anao eo e? An, andraso hoe misy rangahy iray miloloha entana be koa ary iny avy ao aorianany iny ko. Ka andramana aloha fa iza no mahita sao mba misy azo atao e! Dry! Fa olon'inona koa reto mijanona amin'ny andro firy alina eto akaikin'ny vavahadiko ireto? Manahoana nareo tompoko ô? Manahoana e? Tsy izany re fa tena simba teto ity fiara ity dia tsy misy hevitra ahafahanay mitondra azy mody fa dia eto aloha izany izay e! Sao dia mba misy azonao atao aloha madama a! Aa! Aiza moa no ahalalako na olona handroba anay nareo fa mody manao resaka mampandra diso eo fotsiny? Tsy raitra izany fa mialà teto akaikin'ny vavahadiko teto ka! Ny mama koa. Ny fiarana ary izany efa simba koa ahoana ny fomba ialana eo? Marenina eo kala dondrona ity. Tsisy idiran'ny zaza tsy ampy taona izany resaka izany. Dessin animé aloha izao no jerenao dia akombony ny vava rehefa miresaka ankoatr'izay. Azafady ary e! Marina mihitsy izany tenin-janakao izany madama fa tsy afaka miala eto mihitsy izay raha tsy voavidy ilay piesy rahampitso maraina. Ka mi-demerde ry anona fa tsy rarahako izany a! Tsy azo ijanonana fotsiny eto akaikin'ny vavahadiko fa mampiahiahy ahy. Ny andro maizina ny kisoa maintimainty. Mba asikan'izay olona koa izany marina a! Izany ilay tovovavy kely raha tsy mipitrapitra mampalahelo sisa nanaovany azy teo. Ramatoa be tonga dia hita hoe fady ravo izany no to. Raha tsy mahatoky anay ary ianao dia endraso. Indro, aleo omeko hojerenao ny karatra maha mpitsabo ahy. Miasa amin'ny hopitaly etsy Befelatanana aho fa saingy vao tonga avy any amin'ny faritra izahay dia izao simba fiara eto izao. Ao ary hoe jereko izany. Asa aloha ampiretiko mihitsy ny jirona finday-ako. Humm Dokotera Elia ah! Dokotera Elia hono. Ao hoe tsy loviko kely ny tarehanao. Ah, mamono maso be le jironao azafady madama a. Ooh! Tena ianao marina le nitsabo ahy teny Befelatanana indray taona izay fa tsaroako. Afa-baraka marina. Tena miala tsiny e. Tena miala tsiny re dokotera. Rapera a! Mandehana mamoaka fiara anankiray ao amintsika ao a! Dia aleo taritina miditra ao anaty tamboho aloha izany ity fiaran'ny dokotera ity. Dia ny maraina hita eo ihany izay atao. Fantatr'ilay ramatoa be anefa tena tsy tsaroako hoe taiza sy oviana moa izany no fotoana nitsaboako azy izany e! Fa taona maro koa moa ko aiza ny hahatadiavako an'ireo karazan'olona maro be efa nandalo teo amiko. Ny tsara fotsiny dia mba afaka mamonjy anay aloha izy anio alina. Marina tsy lasa kamo andraina ny handroso ao amin'ity ramatoa be ity ary. Tena masiaka izany raolona ka. Andao tonga dia mandrosoa ry zareo fa taritin-dRapera sy ny gardien hiditra eo ny fiaranareo rehefa avy eo a! Aza matahotra e! Ho vitan-dry zareo irery ve izany sa. Maromaro izy ny ao fa aza manahy ianao dokotera a! Dia mbola mamerina ny fialantsiny fa tena eh! Ahy ihany aho le teo iny e! Ny tany manko izao efa tsy milamina ko! Ao, mandrosoa! Ary aza ela Rapera fa mba haingàna ianao a! Sao hisy hanararaotra ao ihany le zavatr'olona! Mitavozavoza mandreraka izany raolo. Dia tena misaotra anao re madama marina a! Za efa miferinaina be hoe hatory amoron-dalana eto anio alina. Ee, tsy misy fisaorana retsy a! Ah! Midira aty an-trano e! Dia misaotra indrindra anao tompoko ô! Hum, dia mandehana mba manao hanina ho an'ilay olona ry kala fa aza mivandriaka fotsiny eo a! Malaky ndry! Eny tompoko. Andao fa entiko ary an'efitra ary nareo mivady a! Dia ao aloha nareo mitsotsotra mandra-pahavoaomana ny sakafo. Misy miantso anareo foana eo rehefa avy eo e! Ndao ary tompoko ô! Dia mbola mamerina ny fisaorana anao ihany re madama fa tena sady nahazo trano nandriana izay no Mbola voakarakara ihany koa tamin'ny sakafo maraina. Tahian'Andriamanitra ianao sy ny ankohonanao e! Eisy e sakafo kely ireny koa ve dia nahita tory tsara ve aloha nareo mivady e? Nareo mivady hono. Ny fatahorako azy nandritry ny alina tontolo ary efa mila hahafaty ako. Soa fa mba nisy an'ilay seza lava iny teo dia teo dokotera no natory. Ny fiheveran'ity ramatoa ity anay izany dia hoe mpivady izahay sy Elia. Nefa olona tsy mpifaninona akory. Tera tsemboka ery Tsiky fa menatra amin'ilay ataon'ilay ramatoa be io hoe mpivady izay. Henjana tokoa aloha rehefa sendran'ny olona tsy mahalala akory an'izay momba anao e. Bonjour daholo nareo. Bonjour. Bonjour. Angaha efa andeha hianatra sahady ndry izany? Fa amin'ny firy no miditra? Amin'ny fito izay no miditra androany dia mba mandeha maraindraina sao dia tara. Fiara ve ki no hanatitra dia izao sahady dia efa handeha? Ka raha tsy inona ko! Zaza be io ve mbola aterina amin'ny fiara koa? Raha tsy fiara mandeha amin'ny rano mangatsiaka izy ity ko! Andray kosa madama! Fa angaha tsy mba natao ho an'ny taranaka ny niarina ny harena ka? Mba miangatra nareo tompoko. Sa ve mba. Marenina ity vava mipetsipetsina ity fa sao voafelaka eo. Tsy ndeha ny fianarana ny vonjena fa mba miangatra mba miangatra. Humm. Andeha raha fa veloma nareo tompoko. Veloma akia. Veloma akia. Dia mazotoa a. Merci beaucoup. I i Anjara a! I Anjara! Oh! Mba asaivo kely maka aty nge Rapera fa irahako vetivety izy e! Eny re ry mama a! I Anjara hono, anarana tsy vaovao amiko sady ohatry ny efa nandalo teo amin'ny fiainako izany an! I Anjara. I Anjara hono ny anaran'ny zanak'ilay ramatoa be ity. Zany raha misy itovizany mihitsy izy mianaka fa angamba dia nanahaka an-drainy ilay zazavavy kely. Fa tena mampalahelo kosa aloha ilay hanaovany an'ilay zaza e! Tena marina e! Ohatran'ny hoe zanaka tsy naharary izany. Avelako vetivety eo aloha nareo fa andeha hampividy kafe kely an'i Rapera aho e! Aa, ok re zao madama, marina e! Oadray fa ahoana e! Tena efa hanainga mihitsy izahay io izao fa mbola hitady mécanicien sy pièces ho an'ity fiara ity mantsy. Hay, dia tsy hiandry kafe akory ve zany e! Ok re zao fa sady tsy misotro kafe koa nge zay no tena marina e! Hay, eny ary ko! O ry lera Perty a! Mandehana ity miverina any! Tsy ilaina indray! Mandehana tonga dia mamonjy maraina eny Anosibe dia vao maraina ny tsena a! Ary haingàna fa ho avy ihany aho rehefa avy eo. Hay ve mpivarotra nareo e! Ie! Grossiste eny Anosibe eny. Avy teny an-tsena ange izay ilay alina nahita anareo iny fa tsy mivarotra alahady mantsy izay dia mba mamonjy ny trano ety. Hay kosa! Dia tsy atahorana ny tsena amin'izany e? Aa! Efa misy garde efa-dahy matory ao isaky ny tsena izay. Andeha angamba izay madama a! Mbola manamafy ny fisaorana anao ihany ny amin'ny fandraisana anay. Hey! Tsisy fisaorana re fa nareo mivady koa. Omen-dalana ary nareo raha maika e! Mandra-pihaona ary madama a! Ie! Veloma maraina ary nareo e! Mandra-pihaona tompoko ô! Voadin'i Neny. Nosoratan'i Rakotoarimalala Tokomaminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Nirina ary Liva ary Mampionona, Christophe Rabearimanana ary Tsiaro. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.